novembre, Charles Clément Séverin. Panao politika indray no tsarotsika androany, dia tsy iza fa I Charles Clément Séverin. Mpampianatra mpikaroka mpikambana tao amin'ny HAE, Haute Autorité de l'État, ny taona 1956 ka hatramin'ny 1997. Solombavam-bahoaka, ary ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana tamin'ny fiandohan'ny Repoblika fahatelo. Teraka ny 7 novembre, 1957 tamin'ny Toliara amin'ny ministra Charles Clément Séverin. Rehefa nahavita ny fianarany teto toerana izy dia nanohizany tany Frantsa tao amin'ny Université de Paris Sorbonne ka sampana tantara ny mianarana nahazoany maripahaizana ambony izany. Teo amin'ny sehatra politika ny tena nahafantarana an'ity olo-malaza iray ity dia ny fotoana nahaministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana azy ny volana aogositra 1997. Tao amin'ny governemanta izay mitarihan'ny Ravony Francis. Talohany naministra azy anefa dia efa voafidy solombavam-bahoaka tao amin'ny faripifidianana Toliara ny tenany. Mpikambana tao amin'ny HAE ny taona 1997. Izy no talen'ny fampielezan-kevitry ny filoza avy Albera tamin'ny fifidianana ho filoham-pirenena ny taona 1997 ka nalany ity farany tamin'ny tahabato 1500. I Charles Clément Séverin no isan'ireo sekretera jeneraly ny antoko UNDD, Union Nationale pour le Développement et de la Démocratie, niaraka tamin'ny Manon Régis, Ravahatra Emilien ary Rabelaza Georges Aldine. Fito novembre, 1957, tonga nanatrika ny fivorimbeny afrikanina ny filohan'ny Repoblika Malagasy, Philibert Tsiranana.